Alléluia. Dia amin'ny fifanina lehibe indray raha lasina bambarara ny eo amintsika amin'izao fotoana izao a. Fa alibe indray ny tena komiona aminareo eto androany. Ao anatin'izao fandarantsika vavaka fiambenana izay rahanao amin'ny fandarana andramika izao a, ny Aki radio a, ny Aki media a, mpikambana anatin'ny vavaka fiambenana ary a indrindra ny groupe izay maresy a izay miaraka aminay mivady a manototosa isan'andro zao fandarana zao dia fiadan'ny tompony amintsika tsirairay avy dia matoka fahasalama tsara daholo indray tsika dia matoka fa mahery tsara daholo indray tsika ary raha tsy amin'izay toeran'izay ianao a dia maritatra amin'ny farany fa ifampahery-tsika eto a amin'ity androany ity. Fiadan'ny tompony amintsika tsirairay avy tonga soa ary maritatra amin'ny farany fa hiaraka tsika amin'ny adiny iray adiny iray sasany eo tsika niaraka hieno hira hivavaka hieno toroteny a matoka fa mivoaka eto ianao a mahery. Alleloia. Ary hiara tory amin'ny tenin'Andriamanitra ianao androany dia hifo hiaraka amin'ny tenin'Andriamanitra koa dia mahereza raha androany no vao tonga eto a dia tsy kisendratsendra nahatongavanao eto a fa tena misy raha ilanin'ny tompo anao ka dia mahareta hatramin'ny farany. Alleloia. Akoatran'izay a dia miarahaba antsika ary izay fampaketo a raha nabaviaina niditra voalohany teto a tahiny Jesosy manokana nabaviaina Angela io tahiry Mario Maevare Aimé Lovely Sondolany-Irina Yar TCR Rasoenina Nathalie Roly Anisha ary Rodine Marie Angela io Erika Raka Verselina Yazaska Patitsi Arieda Noélie Fantou Marijo Aimé Lovely Tina Aimé Manambotsoa ohatry ny vitako teo Mampionina Fleur Olgaran'Orso Olga Dorline zay vao hitako teto a tonga soa Olga Rajamandimby Arieda Sandrine Erika misy Erika telo a Erika Raka Sandrine Erika. Alléluia. Zafady tompo dia filana rakoto razana Monique Faly Raheritovo Thierry Albenja Cotre Camaradin Jesosy Marie Rafa Soameva Antonina Suzelle tahiny Jesosy Mami Herniana Clo Monisy Razafy Malala Mami tahiny Jesosy tsika rehetrarehetra faly be mahita anareo a ary dia matoky sy mino fa ahatratra amin'ny farany nareo. Alleloia. Fandarana ifampitatanantsika ho any an-danitra hitody raha hony soa tahiny Jesosy. Miloha zavatra rehetra aloha dia andolontsika hivavaka ametraka izao fotoana izao am-pelatanan'Andriamanitra. Andao ampandrotsika ny vavintsika Erika Rak fa tsy Erika na Sandrine Erika mbola ho avy koa ireo rehefa rindrinao tahiny tompo preta fa hivavaka aloha raha nabavintsika Erika avy eto Frantsa izy a no hivavaka ho an'ny fandarana. Nao raha ampandrotsika izy a tahiny tompo a raha nabavy Erika anao ny fitenenana. Alleluia. Tahiny tompo pastera dia mbola faly miarabantsika tsirairay avy indray anty takarivo ity hiara hivavaka sika hanomboana ny fotoana ry Andriamanitra ray tsara indrindra misaotra anao izay noho ny izao fotoana mamy izay omenao anay izao, misaotra noho ny fitantananao anay nandritra ny tontolo andro iny ka nafahana indray hieno ny teninao, hieno ny hafatrao Jesosy malalo. Mifony eto anatrehanao izay raha misy toe-ponay tsy mifanaraka amin'ny sitrakao dia mamela ny elokay tsirairay avy reto. Ny angatanay Jesosy dia ho fenoy ny fanainao masina izay tsirairay avy izay mihaino ny teninao indrindra ny mpanomponao izay hitondra ny teninao Jesosy dia aoka ny fanainao masina no hiteny ao am-bavany ary izany teny izany dia hitondra hery anay tsirairay avy izay manatrika eto. Manatre feno eto ianao Jesosy malalo satria ianao fa niteny fa raha misy ray na roa mivory amin'ny anaranao dia eo ampovoany ianao dia matoky izay tsirairay avy reto fa tena eo ampovoanay tokoa ianao Jesosy amin'izao fotoana sy ora hitenenanay izao izay andrenesanay ny teninao dia mamenoa anay tsirairay avy ianao Jesosy ary angatanay ihany koa Jesosy ny ranao soa dia raha mpanasitrana mpanafaka hirotsaka amin'izao fotoana izao mba hiaro ny connexion anay ary izay fanaratsy izay manelingelina anay ka tsy azahoanay fifatoana Jesosy dia fatoranay amin'izany ranao izany tsy hanan-kely tsy hanam-pahefana fenao rery ihany dia teninao rery ihany manam-pahefana eto amin'izao fotoana izao
dia ireo izay mbola any lavitra Jesosy izay mbola ao am-perinasa dia fangiany dian'izy ireny Jesosy ianao ny hanampy ireny vita ny asan'izy ireny mba ahafahan'izy ireny mihaino ny hafatrao mihaino ny teninao satria ny teninao dia teny fiainana velona ho anay tsirairay avy dia apetraka feno eo am-pelantananao izao fotoana izao Jesosy dia apetraka eo am-pelantananao koa mivavaka firenena sy indrindra ny mpanomponao izay hitondra ny teninao dia amin'ny anaranao nangatana an'izany Jesosy malalo voninahitra ho anao rery ihany. Alleluia. Amen. Alleluia. Sorantsika n'Andriamanitra. Sotra n'Andriamanitra tsika tamin'izay hivavaka ametrahana ny fotoana eo am-pelantanan'Andriamanitra nentiny anabavintsika erikaraka izay. Alleluia. Dia andao aritsika aloha ao anatin'ny zavatra rehetra andao aloha hieno hirika ao anatin'izay hery izay ny omakomanantsika amin'ny ten'Andriamanitra androany dia rahalahintsika tojo avatsy Allemagne izy no hitondra ten'Andriamanitra amintsika eto indray amin'ity androany ity dia mino ampampahiranao eto indray rahalahy tojo ao anatin'izany Arabaina Bert Sava Angela Io Domona Kotsman nisy anankiray hitako koa teo efa lasany ambony any ohatry ny vaovao koa nahitako azy Kodaleoni koa ohatry ny efa hitako ihany nefa ohatry ny androany koa vao hitako misaotra ny anabavy Erika tsika tao anatin'izay vavaka izay vavaka nametrahana an'izany fotoana izany eo am-pelantanan'Andriamanitra. Hieno hira ary tsika maka toerana ianao maka baiboly mimana amin'ny taratasy sy ny stylo fa hinote zavatra ianao androany mety hanamarika tenin'Andriamanitra anatin'ny baiboly ianao dia amperinao anie izany teny izany son de ranirina tahiny Jesosy fleur tahiny Jesosy efa narabaiko teo ndao ary mila famonjena misy mila famonjena eto hiantso an'ilay mpamonjy isika eto ndao ataontsika izany hoe mila famonjena zay Jesosy dia mianofinaritra isika rehetrarehetra. Amen. Jesosy tsika hidina amintsika eto androany amonjy etika zay rehetra matsiaro reraka izy antso an'Andriamanitra amin'izao fotoana izao. Halleluia.
sosio vida di fanafa mi dinare fangana nafaka nan sono sahai se sosio aviare nan sono sahai mi dineti anafaka Socio, sereu fareraca. C'est socio, c'est socio. Miam sono sai, faccio già casireraca. Tulurtana na faorto bo. Tulurtana zay Jesosy. Mila fanjena sai. Halleluja. Fanchiamo Gesù, fanchiamo Gesù. Non sono sanna, se socio amicare. Non sono sanna, mi dinezi anafaka. Fokuti già, simissima pace. Socio, sereu fareraca. Se socio, sereu fareraca. Se socio, sereu fareraca. Ohatrany tapatapaka ny fainoanareo anay a. Tena ilana tsiny raha ohatra tapatapaka fa mety ratsiratsy indray zany le zao ivelany ao a dia ilana tsiny. Tapatapaka ny fandilesanareo zao sa efa miverina sa ny amin'ny anabavy Selina ihany sa ny amintsika rehetrarehetra ndray tapatapaka daholy. Tsara fantatra ihany zay any amin'izy azy avy no tapatapaka. Na zanatsy zany dia miaraba ny mama Valtina zay vao hitako eto Rolia anisy ihany koa efa narabaiko teo Tina Malala rabaina daholo tsika Tsiry Amboaramiel. Halleluja. Izy le nivavaka nafinaritra teto voaingana iny koa. Tahiry Mario efa narabaiko dia Tina Malala, Selina, tapatapaka ny amin'ny Selina, Marijo, Maoly Faly, Dubois, Andonirina, mandeha tsara ny amin'ny Tahiry Mario. Halleluja. Tsy tapaka ozy Marijo. Halleluja. Efa miverina ozy anabavy Suzelle. Mahafinaritra zany, mandeha tsara ozy anabavy Berta. Bakay tahiny Jesosy zay indray hitako teto zany bakay zany. Tahiny Jesosy. Zay no tsy volavoravako ngamba. Dahoary hiditra avy hatrany amin'ny ten'Andriamanitra ary tsika. Mino fa ampaheranao ny ten'Andriamanitra androany. Ampaheranao foana moa ny ten'Andriamanitra eto tokony ampaheranao foana. Fa androany dia hitondra teny amin'ny fanampony indray ny rahalahy kelitsika Tojo Mikaela dia mihaino finaritra ary isika rehetrarehetra dia miverina eto rehefa avy amelabelatra. Tahiny tompo rahalahy Tojo hanao ny fitenenana. Halleluja. Dia faly miarabantsika rehetrarehetra indray ny tenako aminaran'i Jesosy. Tonga somatsara amin'izao vavaka fiambenana zao. Dia ho anao rehefa eto foana groupe izay maresy anareo rehetrarehetra izay mampanaraka foana isan'andro isan'andro, efa atao anaty programa mihitsy hoe amin'ny sivy manomboka mivavaka fiambenana andramoka izao dia efa ataonareo anaty programanareo mihitsy. Dia faly be mihitsy anay miaraka aminareo isan'andro. Fa zao raha nisy olona eto vao mety androany vao niaraka taminay, na mety tamimaly, na mety tamin'ny herinandro, na mety ray volana, mety mbola voangakaingana, dia zao maretatra amin'ny farany mino foana fa nay hitanao eto foana isan'andro isan'andro. Satria zao andro farany zao ravana dia mila mifampahery atsika, mila manomana ny ara-panahy isan'andro isan'andro, mamorona manda, manorina ny tempolitsika afahantsika mitsenan'i Jesosy any am-parany any. Halleluja. Dia zao ravana malala
raiso ny baibolinao fa ajery tenin'Andriamanitra antsika hoe tsika mifampahery androany. Ao amin'ny bokin'ny Daniela no vakiantsika. Daniela 10 dia andininy 20 no vakiantsika. Daniela 10 dia andininy 20. Fa zao melona makitsika ny tenin'Andriamanitra dia andao aloha vakiantsika ny soramandry sady fitipitinkela no zavatra nitranga dia am'izay tafiditra tsara ianao ao anaty toriteny. Amen. Ny soramandry hoe amin'ny anaran'i Jesosy toky ho an'ny olon'Andriamanitra fa tsy ho resin'ny fahavaliny izy. Amen. Ianao io ravana malala matoky fa ianao io tsy resin'ny fahavalo zany. Teto dia raha vakianao tsara ny tenin'Andriamanitra io dia napahitana fahitana Daniela dia nasehon'Andriamanitra dia nisy ady mafy nolazaina taminy tao anaty fahitana. Dia avy eo Daniela lasa nisaona mihitsy ary satria tao anatin'izay fahitana izay izy, tao anatin'izay ady hitan'izay dia zao betsaka ny olona maty tao, betsaka ny olona mety naratra tao, betsaka ny olona mety namoy fo tao. Dia nifaty hanina mihitsy izy, nanao nisaona mihitsy Daniela, roa tokom-bolana be zao izy nisaona fotsiny satria tena nampikorotana ny sainy koa izy satria inona ary ny tena antony izy. Dia niezaka izy alala an'izany hoe tao am-pony hoe inona ary ny anton'izany dia nampahory tena izy dia zay ny antony hoe nanova ny fifadikanina, nisaona tao anatin'ny roa tokom-bolana. Dia zao ravana malala niseho amin'izay Jesosy. Alleloia. Nalefa n'Andriamanitra amin'izay Jesosy ampahery azy sady anazava ny fahitana. Dia andininy 20 ane vakiantsika amin'izay le Daniela 10 teo andininy 20 aminaran'i Jesosy. Ary nisy indray nanana endrik'olona nanendry ahy koa dia nampahery ahy. Iza moa zany nanana endrik'olona? Jesosy ravana malala zany ataony vakiantsika eo amin'ny 15 ahitanao tena Jesosy marina ary ve. Le Daniela 10 andininy 15 aminaran'i Jesosy. Dia nanompo ny masoko aho ka nijery ary indro nisy lehilahy iray nitafy rongony fotsy ka tena volamena avy any Ofaza no niskinany, tahaka ny krisolita ny tenany ary tahaka ny elatra ny tarehiny ary tahaka ny fanilo mirehitra ny masony ary mivolombarahina manganoano ny sandriny sy ny tongony ary ny feony toy ny feon'ny olona maro be. Halleloia. Jesosy zany. Tonga mihitsy Jesosy nalefa n'Andriamanitra satria tiany mihitsy ampahery an'i Daniela. Dia teto nampahery Jesosy. Fa zao mampalahelo ravana fa ny olona raisin'ny olona zany dia ozy ny olona hoe tsy Daniela rery raha latojo ny sehoan'Andriamanitra. Dia betsaka ny pastera mpanompon'Andriamanitra ny te hoe eo amin'izany toerana zany hoe za kozy ny sehon'i Jesosy. Dia betsaka no mitantaratarangano eo. Jesosy hitako tamin'ny fahitana Jesosy nifanena tamiko tamin'ny alina dia ohatran'izao ny teneniny dia eo izy le manomboka mampiresaka ny mpindro, eo le manomboka mandainga amin'ny mpindro. Jesosy rehefa niteny tamiko toy izany hoe anareo mila mivavaka tsara, mody mba atao mivavaka aloha. Dia avy eo izany atsika anareo tsy mahazo mivoaka amin'ity fiangonana ity fa ato ihany. Anareo atsika hanao rakotra fa angony aby izay naninareo rehetra dia hanao rakotra ho an'Andriamanitra atsika fa zany no tenenin' Jesosy. Eo izy le manomboka mandainga. Dia avy eo angonina ny vola. Dia avy eo inona ny rakotra ho an'Andriamanitra eo fa ho amin'ny pastera, ho amin'ny mpanompon'Andriamanitra anaovan'ny fiainany. Dia lasa ohatrany mampalahelo ravana malala, ohatrany ataon'ny olona kiany ihany, zany hoe mifanena amin'ny Jesosy zany. Fa tena teneko anao andininy 19 ane andininy 19 ary dia nilaozana ho irery eo ary nahita izany fahitana lehibe izany dia tsy nisy hery tafa-janona tato amiko fa ny asimba ny valoarika ny tarehiko ary tsy nisy hery intsony tamiko. Amen. Ry havana malala fanena amin'ny Jesosy zany zavatra ngeza be zany. Ianao mila mailo betsaka mpamina ny sandoko. Ianao aza matokotoko hoe pastera anay fanena tamin'i Jesosy. Ry havana malala dia hoe mbola matanjaka be pastera anao, jereo tsara ary loha jereo tsara hoe mivaloarika ve ny tarehany, jereo tsara hoe nalemy ve izy, jereo tsara hoe tsy nisy hery intsony ve tao anatiny, jereo tsara hoe ny asimba ve ny tarehany. Fa Daniela ary teto mpanompon'Andriamanitra lehibe fa mbola zany nahazo anazy satria voninahitra an' Jesosy zany tena ngeza be. Dia ianao mitandrema mpamina ny sandoko ianao tsetsatsetsatra tsy aritra iny. Dia zao toizantsika le toriteny andininy 17 zao tsika. Daniela 10 andininy 17 aminaran'i Jesosy. Ka nanao hoe Jesosy zany ny teny io, aza matahotra ry ilay malala indrindra fiadanana aneo anao mahereza endry mahereza. Halleloia. Eto Jesosy ho avy ampahery an'i Daniela satria maninona ka nahita ady mafy izy tao anaty fahitana dia natahotra. Izao ravana malala ianao zany raha mandalo ady amin'izao ka le ady io fahitana faminaniana
tamin'ny androny Daniel fa mbola manan-kery koa na amin'ny androntsika azy satria teo amin'ny andinin'ny fahaefatra amby folo any vakikely aminao minaran'ny Josy andinin'ny fahaefatra amby folo ary avy hampafantatra anao izay hanjon'ny firenenao any amparany ao satria mbola hiatra amin'izany andro zany ny fahitana ry havana malala eto zany dia mazava ny tenin'Andriamanitra misy ny ady na tamin'ny androny Daniel na amin'izao androntsika zao dia anao azakivy raha mandalo ady ianao amin'izao fa efa namona n'iny Jesosy zany efa tsy maintsy isy zany fa zao rehefa kivikivy ianao dia vakio ny soramandry toky ho an'olon'Andriamanitra fa tsy ho resin'ny fahavalony izy ry havana malala afaka mandalo amintsika ny ady fa tsika ry havana tsy resin'ny ny ady zany atsika ry havana zanak'Andriamanitra atsika ry havana olon'Andriamanitra dia anao mitraka ty amin'ny toky anao mihitsy androany hoe ianao io mpandresy ianao io tsy aza milavolefina amin'ny fahavalo zany fa ny fahavalo ny iondrika eo anatrehanao fahavalo no lasa horesinao engavy aminao mihitsy azy ry havana malala ianao mahery aleloia zao fandarana zao ry havana andramika izao dia mba ny ran'Andriamanitra koa hitanao Jesosy ny ran'Andriamanitra ampahery an'i Daniel fa zao fandarana zao koa andramika izao ny ran'Andriamanitra koa ampahery ianao kivikivy io tonga eto ianao dia zao zay ny mampatonga ny fandarana isan'andro satria mila ampaherezina ianao mety mandalo ady ianao dia zay tsy maintsy ampaherezina anao dia maherezy ianao fa ry havana malala ny ady tsy maintsy misy fa tsika koa efa nisoratan'Andriamanitra ho mpandresy amen mpandresy ianao io ry havana malala mifaly fa mpandresy ianao halleloia dia zao ry havana malala izao fotsiny hoe ho malala an'Andriamanitra aza matahotra ary ilay malala indrindra halleloia mamy zany tenin'i Jesosy zany ry havana malala dia izao ho malala an'Andriamanitra fa ianao rehefa malala an'Andriamanitra zany ianao dia men'Andriamanitra anao zay ilain'ny fonao kivikivy ianao ohatran'ny Daniel kivikivy teto nampaherezin'Andriamanitra dia izao ianao koa raha kivikivy ho ampaherezan'izao fandarana zao anie ianao amen fa mizah ianao malala an'Andriamanitra atsika tamin'izay nisy toriteny le momba ny Saoly le hoe naniratsiran'i Jesosy nanenjika an'i Jesosy dia nahita ny tsy fahita jamba naftetaka an'i Jesosy teo amin'ny tany mihitsy nizera tamin'ny sovalany nahita ny tsy fahita ianao raha misy mpaniratsiran'Andriamanitra eto mpaniratsiran'i Jesosy atsaro fahita ny tsy fahita ianao raha maniratsiran'i Jesosy zany fa zao zay le hoe nahita ny tsy fahita tamin'ny endriny ratsy fa zao raha ianao indray nefa malala an'Andriamanitra dia mahita zavatra tsy fahita koa ianao fa zao amin'ny lafiny tsara halleloia dia ohatran'ny Daniel teto ngariavana Jesosy zany miseho amin'ny olona rehetrarehetra olona kavitsiana kely ny sehon'i Jesosy zany Jesosy miaraka amin'ny voninahiny zany elatry ny tarehany tahaka ny fanilo mirehitra amin'ny masony halleloia tsy olona rehetrarehetra ny sehon'i Jesosy zany ry malala fa zay maninona ihany zay malala an'Andriamanitra halleloia za teteny aminao raha naty olana ianao zao izao ho malala an'Andriamanitra fa rehefa malala an'Andriamanitra ianao omen'Andriamanitra anao na zavatra tsy nangatahanao azy halleloia andao anie tsika jery ten'Andriamanitra kely manazava an'izay malala zay any amin'ny salamo fa 7:100 dia andinin'ny voalohany ka hatramin'ny fa 2 no vakitsika salamo fa 7:100 dia andinin'ny voalohany ka hatramin'ny fa 2 aminaran'i Jesosy raha tsy Jehovah no manao trano dia miasa foana ny mpanao azy raha tsy Jehovah no miambina ny tanàna dia miarotory foana ny mpiambina zava-poana ho anareo no mifo maraina sy ny alipandry ka homana ny hanina azo amin'ny fahasairanana izany anefa teo omeny ihany ho an'ny malalany na dia matory azy izy halleloia zany ry havana le mahita ny tsy fahita na dia matory azy ianao mahazo hanina za ry havana malala hijoroko fahavolombelona anao fa tena io zany anisan'ny ten'Andriamanitra tena tiako be tena tiako rehefa mba mahatsiarotsiaro anao dia vakivakio io fa mahafinaritra io ny ten'Andriamanitra tena anisan'ny tiako ary io no nampatonga nanompo an'Andriamanitra mena amin'ny malalany zay nampatonga na teo malala an'Andriamanitra teo tian'Andriamanitra satria omen'Andriamanitra zavatra mbola tsy meny olo-kafa halleloia zay vavolombelona kely anao hitanao le raha tia ivelany ianao na France mety Allemagne na Suisse rehetrarehetra dia nisy fotoana atao anatin'ny 3 andro na 4 andro nisy lanezy be Eropa rehetrarehetra rakotra lanezy dia avy eo tsy nisy tsony ny train dia avy eo niteny tamin'ny sefo tena tsy afaka miasa fa tsisy train dia izy le sefo eny arozoko ina moa no afaka ataonao amin'izany fa tsy fotinao zany tsisy train ko manino mijanona ao an-trano halleloia nijanona tao an-trano raha latojo nanino mipetraka nanino natory halleloia dia nefa ory sakafo vera latojo ory zavatra vera latojo teneniko anao fa tsy ory nininina izy satria manino ka malala an'Andriamanitra dia nomeny ny zavatra izay nilaiko halleloia
za tena aminao fa tam'izany tena tanteraka mihitsy hoe natory tena nisy fotoana tena tao anaty fotsy be ny andro koa lanezy be ny velany matory ny zanak'Andriamanitra aleloia matory tsara aleloia fa zao tsy orininina sakafo misy ao anaty frizitera misy eny latabatra eny misy aleloia ianao ravana malala tsy avelan'Andriamanitra ho rery zany hoe ianao ve tsy miasa de hoe tsy sakafo tsy ravana malala omeko ihany ka homana ny anina azo amin'ny fahasarana ianao ravana misy fotoana tsy misahirana mihitsy fa nefa mihinana ihany rehefa maninona malala an'Andriamanitra de zao ho malala an'Andriamanitra aleloia voninahitra ho an'Andriamanitra fa tena nahafinaritra anazy herinandro tsy nanao ninina fa tao an-trano tsy niasa tsy nianatra mipetraka fotsiny aleloia de ny antony tena nisy hery be ho anahy nanomanako ny fivadikanantsika le tamin'le 26 27 28 février iny sy tao an-trano fotsiny nisy fotoana niteran'Andriamanitra manao toriteny nanomana be ny ara-panahy ny torimaso ampy tsarako tsy miasa ianao tsy mianatra matory tsara aleloia de vitako soma tsara ny fivadikanana 3 andro aleloia voninahitra ho an'Andriamanitra satria maninona efa nomanin'Andriamanitra sahady zany zavatra zany ianao rehefa malala an'Andriamanitra de efa homanin'Andriamanitra ny zavatra zay tsy nieritreretinao koa aleloia de rehefa nampaherezana am'izay ravana malala Daniela iverina am'le Daniela teo tsika Daniela toko 10 andininy 7 veritsika vakina kely minaran-tsosy ka nanao hoe aza matahotra ary le malala indrindra fiadanana ny eo anao mahereza eny mahereza ary efa niteny tamiko izy de niahery eo ka nanao hoe aoka iteny ianao tompo satria efa nampahery haleloia nahery Daniela ry havana malala ianao io koa tokony ahery tokony meko anao ianao io tavoavoaka amin'ny adinao misy ny ady fa ianao io efa araky ny soramandry hoe toky ho an'olon'Andriamanitra fa tsy resy ianao io ravana zanaka amin'ny mpandresy Jesosy tompontsika ravana tompony tompo mpandresy noho ny mpandresy de maherezy ianao de aoka ianao tahaka ny Daniela hoe niahery haleloia raha mbola anaty olana ianao am'izao teneny fotsiny mahery haleloia teneny fotsiny forsio mihitsy mivatanao mahery satria maninona ka za hoe tsy maintsy evoaka mpandresy aleloia efa nitoko ravana efa mimenatsika matoky ianao fa ianao io tsy maintsy mpandresy satria efa mimena toky haleloia de maherezy ianao fa mampalahelo misy olona misafidiny tsy ahery ravana malala efa tenena zao izy ianao io ho afaka amin'ny olana fa mbola tsy raisy ny ten'Andriamanitra io fa mieritreritra zavatra be dehibe izy de ahoana zany le trosa ary ahoana zany le tenin'ny kioto hoe tsy maintsy aloha le vola ara-pitso ahoana zany le zanako marary ahoana zany le fanafody ahoana zany le oatra ka tsy ahery mihitsy ianao raha mbola zavatra be dehibe ny ao an-tsainao fa zao fotsiny ohatrin'ny Daniela raiso mahery niahery ikena fa Daniela tsy tena hoe to de nahery be teo fa tonga de teneny fotsiny mahery de nanina tena nahery tokotra izy Jesosy ny teny ho tanteraka aminao araka izay niriny fonao ka Daniela ny teny fotsiny mahery de nahery tokotrany izy amen ianao io raha misafidy hoe afaka amin'ny olana de tena ho afaka amin'ny olana ianao io raha misafidy hoe mpandresy de tena mpandresy ianao io raha misafidy hoe ho afaka amin'ity ady mafy zay lalovako ty de tena ho afaka ianao ravana malala amen iriko mihitsy aminaran'i Jesosy zay anareo kivikivy anareo anaty olana anareo anaty ady ho tafita any ianareo mpandresy any ianareo amen de zao ravana malala misafidianao ny ahery haleloia fa rehefa mahery ianao de Jesosy mihitsy mamehery anao ravana malala de voninahitra ny ho an'Andriamanitra rery any nafinaritra be anahy mihitsy tondra zany toriteny zany hoentsika mifampahery teto mino fa nahery ianao raisampinoana zany tenin'Andriamanitra zany fa tena amehery anao anie Jesosy amen de mahereza antsika rehetrarehetra ravana malala voninahitra ho an'Andriamanitra tolontsika eo atongo mihitsy namena zany teny mamy teny fampaherezana zany ho anao sy ho anahy za mitory aminao koa mahery ao anatin'izany ravana malala raisiko ampinoana koa zany mahery mahery na mbola anaty olana azy mahery haleloia de tena mahery tokotrany haleloia voninahitra ho an'Andriamanitra haleloia amen haleloia tokony tsy ahery ve ianao am'izany tokony ahery ianao haleloia tokony ahery ianao mafana fo mihitsy izy mitory ianao an'izany sady mampahery ianao am'izany de za mino fa hiasany anatinao zany tenin'Andriamanitra izany haleloia Andriamanitra ny hanositra zany teny rahalatody zany tena hitondra hery ny anatinao hitondra fandresena hitondra ositry ny fandresena ny anatinao any raha miatrika ady ianao am'izao fotoana zao de tadidio fa nieloavany zany teny zany ny adinao haleloia ary tsy nataon'Andriamanitra eno enonao fotsiny zany fa tena ho ampandresen'Andriamanitra
ianao. Halleloia. De mahireza de misaotra betsaka andralatoditsika tamin'izany tenin'Andriamanitra zany fa tena fampiasain'Andriamanitra efa ampiasainy moa zany ampiasain'Andriamanitra ny rahalakelitsika sady ny azy ataony amin'ny hafanapo ataony amina tena hoe amin'ny fitiavana rariny raha misy hery ny tenin'Andriamanitra. Misaotra nareo misaotra anazy io za koa misaotra anareo satria mampahery anazy zany. Halleloia. De mahatonga anazy mbola hanao zavatra bebe kokoa indray tsaratsara kokoa indray ao aorianao satria nareo mankasitraka anazy. Tokava amin'ny ambony indrindra lalatojo de mahereza de tombositra hatrany de ho tahin'Andriamanitra. Halleloia. Amaky ny tenin'Andriamanitra tsika Daniel toko 10. Mahafinaritra io tenin'Andriamanitra ray amanontolo satria izy io de tsy zavatra tena nitranga akory fa tao anaty fahitana no nahitany Daniel andreo rehetrarehetra reo fa le izy de zavatra tsy maintsy ho avy. Nefa le izy raha zavatra tsy maintsy ho avy de zavatra mahafinaritra koa de zao nampahitan'Andriamanitra sady nomen'Andriamanitra sady toky. Halleloia. Fa tsy horesin'ny fahavalo ny zanak'Israely. Ary nge tanteraka vainga antsika resaka momba ny kirosy satria kirosy mantsy ny resaka eto. Kirosy mantsy ny fahavalo eto mpanjakan'ny Persia ny andrinan'ny Persia. Fa voainga antsika resaka talohan'ny fivadikana antsika nitoro momba ny kirosy natao anaty fivadikana izay tsy tadidiko. Fantatsika ny faran'izany tantara zany fa ny faran'ny tantara nge i kirosy ihany nampiasain'Andriamanitra nanafaka ny zanak'Israely. Nosoran'Andriamanitra efa hatramin'ny ela fa teto izy aloha mbola adi-panahy ny Daniel izy aloha teto. Halleloia. Toko sady zany nomenanao. Halleloia. Fa ny fahavalonao androany. Halleloia. Ny fahavalonao androany ho famonjenanao rapitso de resinao amin'ny anaran'i Jesosy. Halleloia. Na inona endriny na manana endrika persianina izy na manana endrika grizianina izy de zao ihany zavatra teny aminao tokony nomen'Andriamanitra meloha. Ny soramandry antsika rehefa mamaky baiboly de ampianarina ihany nareo mora efa hainareo de halleloia. Tsara zany ifampizarantsika moa ny izany zavatra zany satria natao ho zaraina ny tenin'Andriamanitra. Nareo efa mamaky baiboly de aza adinareo mamaky ny soramandry fa ny famakianareo ny soramandry de manome anareo sady ohatry ntsika le mijery cinéma taloha de mandeha prochainement izy tsika aina prochainement fatapatatrao zany tena marina ohatry ny hoe résumé kely ny zavatra zay holazainy eo tsy mamaky soramandry daholo nge mahatonga ny olona rehetrarehetra mihinana zava-padiny tsy famakiana soramandry satria ny soramandry rehefa nahita fahitana petera tsisy idiran'izany fa tonga atao tsaiko fotsiny zay tsy resaka zava-padiny tsika zany sao de mialo daholo indray nareo fa zao ny soramandry tamin'le petera nahita fahitana iny de misy soratra kely fotsiny hoe ny amy Cornelio de io zao tsy famakiana soramandry hatramin'ny voalohany madiso hevitra ny olona hoe fa nodivon'Andriamanitra ny zavatra rehetra fa raha namaky soramandry tsika hoe ny amy Cornelio de fantatra zany fa Cornelio no resahana teo ary voaporofo moa izy aveo fa hozy izy i petera hoe zay ke ny antony fahitana tsisy atao koa madio sy tsy madio andevo sy tsy andevo de lasa nataon'ny batisa sy ny toriny teny Cornelio menakavy hatreo iny tsy resaka momba an'izay akory tsika androany fa ny resakitsika eto de zao ny soramandry de mahatonga inona mahatonga toky satria vo any fotsiny tsika de mahafantatra fa toky omen'Andriamanitra ny olony toky ho an'ny olon'Andriamanitra fa tsy horesin'ny fahavalony izy. Halleloia. Halleloia. Fantatra soameva fa soameva tsy miala fa le olona sasany tiako tenenina toky raha latozy tena manome toky anao za koa eto manome toky anao efa zatra loatra raha mahita zany hoe olona mandalo ady fa mitodika amin'Andriamanitra
de efa fiainana zany tsy mahagaga itsony zany fa ny olona miaraka amin'Andriamanitra fandresena zany tsy surprise tsony ny fandresena fiainana ny fandresena zavatra efa andrandraina zavatra efa andrasana ary zavatra tsy mandiso fanantenana ny ianao hiady za zao amin'ny larobia zao a misy zavatra ho ataoko mety ho ady ny filazana io na mety épreuve anankiray hoatrehana fa alleloia tokony efa azoko za zany niza mifanenamiko na inona na olana na épreuve na fitahina na ninona de zao efa resiko alleloia satria zao eo alohako eo a de efa misy Andriamanitra mandeha de andeha eo alohanao aho ny tenin'Andriamanitra andefa anjely eo alohanao aho ny tenin'Andriamanitra alleloia ho vody lalanao sy loha lalanao sy vody lalanao aho ny tenin'Andriamanitra alleloia ka eto tokony homena fa tsy ho resy ny fahavalo alleloia Daniel zany a tamin'ny taona fahatelo no nanjakan'ny Kirozy mpanjakany Persia de nisy nambara tamin'ny Daniel zay atao hoe Beltesezara marina ny teny ary ady mafy no nolazainy ary nahalala ny teny izy sady nafantatra ny fahitana vagin'Andriamanitra tamin'ny alalan'ny fahitana zany Daniel fa hisy ady ao aoriana kely eo tamin'izany andro zany a za Daniel de nisy saona roa tokom-bolana mipaka roa herinandro zany tsy nihinana nanim-pia sady tsy nanendriena na divainy vavako ary tsy niositra dilo ilo akory ambara-patapitry ny roa tokom-bolana mipaka karazana fifadikanana ray koa io a atsika zay tsy mahalala misy koa zany fifadikanana mihinana ihany ianao fa tsy mihinana matsiro ianao tsy mihinana divay ranom-boloboka afahikany Daniela tsy nisotro zavatra mamamo tsy nihinana hena tsy nihinana divay tsy niositra diloilo ambara-patapitry ny roa tokom-bolana mipaka mety nihinana any izy fa mety mofo maina nohanina mety anikotrana nohanina ohatr'izay zany hoe fifadikanana ampahany zany tia natao ty de mifady ny natsiro sy ny zavatra tsara rehetra ndray izy fa zay namokisany vatany fotsiny a no natao ny fifadikanana ray hafa koa zay fa tsika tsy manao an'iny tsika rehefa tena mifady de aloha tsika tena mifady so de aveo indrindra rehefa fady any tsika de ozy nareo anao ohatrany Daniel tsy mihinan-kena fotsiny a fa ifady efa fady tsika tena mifady alleloia de tamin'ny andro faefatra amby roapolo tanatin'ny volana voalohany raha teo amin'ny ony lehibe aody idekela de nanompiny masoko ka nijery ary indro nisy lehilahy reny tafirongony fotsy ka tena volamena avy any faza no nisikinany tahaka ny krisolita ny tenany ary tahaka ny elatra ny tarehany ary tahaka ny fanilo mirehatra ny masony ary mivolombarahana mangoanoano ny sandriny sy ny tongony ary ny feony de tahaka ny feon'ny olona marobe fahitana tao anatin'ny vavaka tao zany tao anaty fivadikanana tao anatina fiankofana tao zany alleloia mahafinaritra Andriamanitra tsika rehefa mivavaka ianao rehefa mivavaka rehefa tena tafiditra de mahita fahitana ianao de ny fahitana iny ianao ihany no mahita an'iny anao rery ihany koa iny tsisy nahita fahitana ohatrin'iny de samy manana ny zavatra hitany rehefa anaty fotoam-bavaka zao zay de rehefa commencement reny de maro amin'ny ankizy mahatsapa fahatsapana mahita fahitana ao anaty fanatrehan'Andriamanitra ao ny ahitanao andreny fa tsy eny an-tsena tsy eny an-tsena ianao sady manontany vidina anana ianao no mahita an' Jesosy any anaty fanatrehana no ahitanao zany fahatsapana izany fa tsy hoe mipetraka fotsiny eo amin'ny biraonao de mandondona de tonga Jesosy araka ny teny Ralatojo zavatra tsy mora ngery avany zany mahita an' Jesosy zany misy olona nahita an' Jesosy ngery avany ny dadan'ny Jaona mpanao-batisa ngery avany nalasa mona mihitsy lavo tamin'ny tany ngery avany zany Jaona apôstôly zany na ohatran'ny apokalipsy rehefa nahita ny fahitana apokalipsy zao ke jerentsika zany so de verinao fa tsy marina zany ny aza moa zany de miteny foana aza atao sangisangy zany hoe anao mahita an' Jesosy lavo zany fa ndrao ianao voafitaka am'izany apokalipsy toko voalohany andiny fafito amby folo ohatr'izao ny paozin'ny Jaona rehefa nahita an' Jesosy
ary raha nahita azy a de laviny akoaka tamin'ny tany tahaka ny maty teo anoloan'ny tonga tahaka ny maty fa manina misy olona tena miresaka am' Jesosy de nanjoera taratasy mihitsy le olona zay hoe nahita an' Jesosy de tonga hono Jesosy ry havana de zao no tenenin' Jesosy anao ianao ana Jesosy ina vao efa mivavaka be a Jesosy andao ary ianao fa hitako ijery ny elo sy ny aniny oke Jesosy tadidiko foana zay oke Jesosy oke Jesosy ozy oke ozy moramora aminareo za mahita an' Jesosy zany fa ny tao am' baiboly aloha tsy ny olona rehetra koa no nahita an'izany fa olona tena ambony be mihitsiny ny fifandraisany tamin'Andriamanitra takandry Paoly takandry John tato amin'ny apokalipsy fa Daniel koa de nahita ary Daniel rehefa nahita de tena enjana be ny fahitany azy lavo tamin'ny tany tena tahaka ny maty tena reraka be ianao zakaga ary somary reraka matsapa reraka zay hoe fa avy vao fanatrehana ny vatanao ny reraka fa iny mihitsy ny ara-panahinao no misolotra amin'iny mihitsy ny ara-panahinao me mahery tao anatin'iny ohatra zao ny fahitany an' Jesosy ry havana mirana zany mahatonga antsika tsy manisy sary zany mahatonga antsika rehefa ao an-tranontsika de tsy manisy sary hoe sarina lehilahy misy volombava iny tsika mangamanga maso ohatry ny lavalava volo iny de hoe iny Jesosy de mieritreritra olona ohatry n'iny ianao rehefa mivavaka Jesosy de mahita lehilahy mangamanga maso kely ianao de ohatry ny lehilahy ohatry ny misy volombava kely zay izy de ohatry ny misy volo lava de misaron-doha rehefa mivavaka de tsy ohatr'ireny Jesosy ny olona nahita an' Jesosy de tsy hay ho faritana mitovy amin'ny tsy ohatry anazy zany za zao nareo mahita anazy de hoe i ralarado izy de ohatry ny voatavo ny lohany de ny orony ohatry ny poara de ny sofiny ohatry ny le ino ty izy ty le ino moa le hitanareo le akondro kely zany matsy sofiko kely le akondro kely le avy any Tamatave le kely ohatra zany de ny vavany de ohatry ny mena kely ohatra zany zao sary anehoana fotsiny reny fa tsisy mavita midesine tsisy mavita mamoaka sary hitarihan' Jesosy any satria zao tsy ny olona rehetra aloha nahita azy zao ny fomba fahitany Ranjalia Ranjalia mihitsy akondro Ranjalia le kely reny rahavavy Ranjalia mihitsy ohatr'zay zany ohatra de fa le orona ohatry ny poary nareo tsy ohatry mahita poary mahita ty oriko ty le poary mbola ohatry mafimafy ihany iny izy any fa iny tsy afiza mampionona anara mba any io oriko io alleloia de zao ny fahitany an' Jesosy lehilahy reny tafy rongony fotsy akanjo fotsy be manjopiaka be lafo vidy be zany rongony fotsy zany zay ny fahitany azy fa tsy rongony fotsy koa ary io fa akanjo avy any an-danitra zay tsy mbola nisy azo nampitaina taminy fotsy ary tena volamena avy any Eofaza nisy kina zany Eofaza zany de tanàna iray tena misy ny volamena ambony karaha indrindra tam'izany fotoana zany tsy vaintikady karaha tena le ambony karaha fa mitovitovy fa tsy mitovy tsisy idirana ny volamena ataontsika lalanao an-danitra ao raha reny karana mpanefi reny tongany tsy te hiala any firy karaha tondrany an'le fita volamena tena am'le izy mampimekely anahy daholo ny commentaire anareo volamena tena avy any Eofaza zany misy kinany tahaka ny krisolita ny tenany krisolita zany raha tsy hainao resaka vatosoa zany resaka vato zany krisolita zany de anarana vato anankiray mipetraka ao amin'ny akanjon'ny mpisorona eo amin'ny efody de misy karazana vatosoa any an-danitra koa de misy vatosoa karazana be dia be de anisany zany krisolita zany
de mitovy tantana amin'ny ohatra hoe beril amin'ny fanenanao zany hoe vato jaspi zany ianao any an-danitra daholo ny atantsika zany de ny amin'ny akanjo ny mpisorona taloha krisolita zany a mavomavo be tena mavomavo be tsy mavomavo hoe jaune poussin fa tena mavomavo be ohatran'iny sarinareo meme iny mavomavo be mavo antitra mo filaza mavomavo be fa mahafinaritra be mihitsy tena mangany ihany be mihitsy zany vato krisolita zany de etretinareo a ny tahaka ny krisolita ny tenany tena hoe mangany ihany be tena mazavazava be mavomavo be de tahaka ny elatra ny tarehany ary tena mamirapiratra be mihitsy zany tahaka ny elatra avy any antsinanana hoy ny tenandriamanitra tena tsy haijerena zany ary tahaka ny fanilo mirehatra ny masony ilay maso manana maso tahaka ny lelafo zany hoe zany ngeravana malina tsisy azonao ampitaina am'izany mihitsy tsisy idirany am'le sary ianao raha manana an'ireny sarisary poster hoe jesosy reny ao anatin'ny trano ao de esory reny fa reny no hisarika ny sainao anatin'ny sainao reny rehefa hivavaka ianao rehefa mivavaka mila mahita andriamanitra lehibe mahamirapiratra be mitafy akanjo rongony fotsy halleloia misikina volamena tena mamirapiratra tsy misy ohatr'izany ary mivolombarana sy manganoany ny sandriny sy ny tongony mangany ihany ary feo toy ny feon'olona maro be ohatrohatr'izany zany mba fahitany Daniela zany hoe Jesosy ka tsy haiko nareo rehetrarehetra ho hoe mpanompon'Andriamanitra de mahita an' Jesosy lava tandrema ihany fa sao de tsy Jesosy zany mihaona aminareo zany ny devoly rehefa namalala afaka maka endrika zavatra ohatr'izany raha tsy mitandrina tsika zany nahita an' Jesosy zany nahita an' Jesosy mivavaha de magnatahery amin'Andriamanitra sao sy sanatria tsy Jesosy no fanena aminao tsy Jesosy io tonga mamangy anao anatin'ny birao anao lava io pastera sao de mba tsy Jesosy ary matetika ny zavatra tenen'le Jesosy tonga mamangy le olona de ohatra zavatra tsy de tena hoe makaiza be zany ohatra zavatra efa eo foana ihany mibebay ianareo zany le ravina ny atongavan'i Jesosy amintsika hoe mibabaina fa efa hatramin'ny andro ny Jaona mpanao-batsainga efa tenenintsika hoe mibebay ianareo fa akaiky fanjakan'Andriamanitra de Jesosy hoe mila tonga anatin'ny birao an'olona n'lay anatina biraona pasika mihitsy miteny fotsiny mba aseho mibebaka ny olona ka efa sena mibebaka io tamin'ny andro ny Jaona mpanao-batisa fa voafitaka am'izany tsika zay aloha ny amin'iny tsy hijanona ela amin'iny tsika fa ny tena zavatra dinitsika androany de zao andiny fa fito ary izaha Daniela ihany nahita ny fahitana fa ny olona teo amiko kosa de tsy mba nahita zany fa torakovitra indrindra ka lasa nandositra ny hery ny fahitana de misy zavatra mitranga de tsy voatery ny olona rehetra ndray mahita fa fahitana ho anao rehetra gaga ny olona mahita anao mety miteniteny mety miresaresaka fa Daniela rery nahita an'iny venona fa olona lasa kely Daniela tsy lasa kely Daniela fa tena tafiditra ary tena efa mahita fahitana de ny olona nitorakovitra de ny hery de andiny favalo ary de nilozana ho rery ary nahita izany fahitana lehibe zany de tsy nisy hery tapajanona tao fa ny asimba ny valo arika ny tarehako ary tsy nisy hery tsony tamiko ianao azakivy misy fotoana ianao avelan'Andriamanitra irery asian'Andriamanitra avelan'ny olona irery ianao rehefa lasa avela rery io de zao teneniko anao Andriamanitra raha iona aminao tsy iona aminao eny an-tsena hiaraka amin'ny olona Andriamanitra raha te iona aminao tsy iona aminao anaty fivorim-pianakaviana eo daholo ny olona zany de eo miona aminao Andriamanitra i Mosesy rery no niona tamin'Andriamanitra tany an-tanefitra i Jakoba rery no nitolona tamin'ny anjelin'i Jehova teo amin'ny tendrombohitra io halleloia i Daniela rery teto ohatrany hoe nampalelo izy tamin'ny voalohany navelan'olona rery raha tsika zany de efa manao an'le publication reny tsika hoe mbola misy tsiro ve ny fiainana za rery sisa no navelan'ny olona eto aiza daholo ny namako tety rehefa avelan'Andriamanitra irery ianao tsy ho avelan'ny irery mandrakizay fa avelan'ny ho irery ianao mba hahafahany miresaka aminao halleloia misy olona angeravana eny ambony fandrisan'ny hopitaly izy avelan'Andriamanitra rery izy sy ny masinina fotsiny sisa ny masinina mampitempo ny fonina mampisy oxygène azy
fa raha misy zany olo zany am'izao fotoana zao eo ampandrinany hopitaly anao am'izao fotoana zao de tadidio e fa andriamanitra te resaka aminao. Andriamanitra te hampahitany fahitana anao. Andriamanitra te hiteny aminao. Misy fotoana tsika kivy tena navelan'ny olona ohatry ny navelan'ny olona rery za nasen'andriamanitra navelan'ny olona rery anao mba hahafahan'andriamanitra miresaka aminao. Zay zao raha tsy navelan'ny olona rery tsy nahitana zany andriamanitra zany. Teneniko anao zany. Manomboka androana za kivikivy zany ianao. Aza miteny za rery, kay ianao rery mihitsy e. Ianao rery mihitsy ny tian'andriamanitra hiteny. Ka teto de tsy nisy afa-tsy Daniela sisany teo fa nahitan'le fahitana lehibe am'izay izy. Alléluia. Ianao ohatrany matsiaro rery io mampahitan'andriamanitra fahitana lehibe any ianao. Ary izao no teniko anao ampianatra anao androany momba ny fahitana sy momba zany hoe fionana amin'andriamanitra. Vakitsika no ten'andriamanitra. Andininy varoary ny asimba ny tarehako varoary ka tsy nisy hery tsony tena reraky na tsapareraka satria maninona satria tonga teo amin'ny fanatrehan'andriamanitra. Ny tompanambavy Linda Becky Roland mbola sy narapaiko matsy Henriette Rassoa alléluia Jaotina Tapita Soa mbola sy narapaiko tao zany Yard TCR koa ohatra mbola sy narapaiko zay indray aloha sendra hitako eto. De zao am'izay nefa nandre ny teniny ihany ary noho nandre zany de reniko ny torimaso ny ekohaka tamin'ny tany. Zany ny atao hoe mihaona amin'andriamanitra. Tsy mora ho azy tsy mora ho azy zany hoe tonga amin'ny fanatrehan'andriamanitra zany. Tsy mora zany hoe sehoan'andriamanitra amin'ny vatany zany ianao tsy mora zany. Vao nandre ny feony tonga de lavo tamin'ny tany satria maninona feno fahefana angeravan' zany tenin'andriamanitra. Andiny favolo arindro nisy tanana nanoana ka nanarina handohalika sy tehan-tanana nefa mbola nangozozy ihany tena renao nangozozy mihitsy ianao fa nisy tanana halleloia nisy tanana nanarina anao fantatr'andriamanitra nge fa tsy zakan'olombelona ny fanatrehany zany ravana malala tsy zakany vatatsika fa mivatatsika malemy amin'iny sy mangozozo fa ny ara-panahintsika manomboka misokatra eo le misokatra ny masom-panahy ny vatanao reraka fa ny masom-panahinao ny sofinao manomboka misokatra maheno feon'andriamanitra. Halleloia halleloia. De nisy tanana nanoana andohalika sy tehan-tanana nefa mbola nangozozo ary hoy izy tamiko Daniela malalo halleloia fantaro ny teny zay lazaiko aminao de mijoro fa nirahana ao aty aminao ankehitriny zao ary noho nilaza zany tamiko izy de nitsangana nangozozo hitanao teo amin'le fahitana aloha lavo tamin'ny tany. Rehefa mifanena amin'andriamanitra isika ny ara-nofontsika de lavo amin'ny tany. Ny ara-nofontsika no fitetaka voalohany amin'ny tany fa manomboka eo ny ananganan'andriamanitra anao. Le ara-nofonao fitetaka fa manomboka mitsangana mangozozo ny ara-panahinao manomboka nandohalika aloha fa tsy avelany vao narehan'le feo indray izy de nanomboka nitsangana nanomboka nitsangana ny ara-panahin'ny Daniela. Daniela nge raha malala teto tao anaty fivadikaniny nanana ady ara-panahy Daniela fa za koa androany halleloia mitsodrano anao tsirairay avy tsika tsirairay avy anangana ny ara-panahinao any Andriamanitra. Halleloia. Taorina ny fivadikanina iny de hitsangana avokoa ane halleloia ny ara-panahintsika rehetrarehetra. Amen. Nanomboka nandohalika de nanomboka nitsangana nanomboka ny tenenan'Andriamanitra ka ny tanjon'Andriamanitra nge Daniela tsy lavo fantatr'Andriamanitra ny fetrany herin'ny nofontsika. Halleloia. Ianao rehefa manomboka mivafo rehefa manomboka anaraka an'Andriamanitra de aza kivy ianao ohatrany hoe ohatrany lasa ohatrany milatsaka kely zany ny ara-nofonao ohatrany somary milatsaka kely zany ozy ny hoe mampantra ny fivavahana raha jerena amin'ny maso tsy miangatra raha jerena indrindra amin'ny maso maimaika mandeha miala de ohatra mampantra ny mivavaka ohatrany hoe eo ianao manomboka amin'ny fitetaka tamin'ny tany mihitsy. Ange mahatonga ny olona matahotra mivavaka ohatrany hoe zay misy moa tenin'ny filôzofa anankiray zay hoe ny fivavahana de natokana ho an'ny olona faible olona marefo olona mahantra sahirana reny daholo no mivavaka ka zay ny hitany tamin'ny voalohany
ka ny olona rehefa nomboka hiakatra ny ara-panahary ny ara-nofo no fitetaka voalohany zagaga zany ianao fa za matahotra ihany koa ianao misy tanana maninona nanarina nanohana sy nanarina ianao zay mandalo ady am'izao fotoana zao anohana sy anarina anao any Andriamanitra anatin'izao adinao zao. Halleloia. Ary misy tamiko ary Daniela malalo fantaro ny teny zay lazaiko aminao de mijoroy fa nirahanao aty aminao zao ankidry zao ary noho nilaza izany izy de nitsangana nangozozo de hoy izy tamiko aza matahotra ary Daniela. Halleloia. Mba mareo anatin'ny baibolinao iteny io mahafinaritra ana am'ty toko sy andininy Daniela toko afolo ty tena io teny mahafinaritra ana io ary tiako ampahirizana anao androany mario kely le Daniela toko afolo andininy faharoambin'ny manao hoe de hoy izy tamiko aza matahotra ary Daniela fa hatramin'le andro voalohany nampiasanao ny fona mahalala sy ampahorin'ny tenanao tena Andriamanitra iny de reko ny teninao ary noho ny teninao de avy. Halleloia. Misy fotoantsika ry havana any amin'ny andininy fahatelo andininy faharoa sy fahatelo tam'le Daniela toko fahatelo teo Daniela nanomboka niditra fifadikanana sy fisaonana fampahoritena nandritra ny roa tokom-bolana. Misy fotoantsika tamin'ny tapabolana tsika ny fady anina isika mety manontany ianao hoe aiza ny valiny manahoana ny toyany sy ny sisa de za koa mba teteny aminao androany Daniela toko fafolo andininy faharoambin'ny aza matahotra ianao fa tamin'ny ianao le vao nanomboka ny vavaka iny taminao le vao nanomboka nangetaheta iny tamin'ny ianao le vao nanomboka nitady an'Andriamanitra iny tamin'iny de fa ren'Andriamanitra ny vavaka ao mbola vao tamin'iny nanomboka voanomboka nandratana ny vavaka ianao voanomboka nietreritra fotsiny hoe za ifady anina ry havana malala nanomboka tamin'iny tsy hoe vity iny fa nanomboka teo hatramin'iny andro voalohany nampiasanao ny fona mahalala sy ampahery ny tenanao ampahory ny tenanao teo anatrehan'Andriamanitra de reko ny teninao. Halleloia. Ianao za mieritreritra hoe mbola tsy tonga rehefa mivavaka de tsy ren'Andriamanitra efa reny ny andro voalohany de efa reny ianao le vao nanomboka nangetaheta ianao le vao nanomboka ny teny. Halleloia. De efa reny ary no ny amin'ny teninao izy de avy. Halleloia. No le vavaka nataonao iny de ho avy aminao Andriamanitra ho avy aminao tsy amina tsorakazo fa ho avy aminao amina fitahina mahatretrika ravana amina valim-bavaka zay tsy mbola takatry ny sainao. Halleloia. Ny Andriamanitsika mihaino de aveo manatanteraka aveo miasa marety ianao. Halleloia. Ary ilay andrinan'ny fanjakan'ny Persia de nanohatra 120 andro ianao anatin'ny adinao io niza ninina adi-pananao niza mifanandrina aminao de zao ny tadidy ianao tsy irery ny anjelin'i Jehova de mitombo manodidina zay matahotra azy. Ry havana malala i Daniela nandritra 120 andro nanana ady ara-panahy tao anatina fahitana ny ady tamin'ny mpanjakan'ny Persia nisy ady ny fanandrinana eny amin'ny tontolo sita maso eny misy ady fanandrinana. Halleloia. Ary zay mpanompon'Andriamanitra eto matetika manao ady fifanandrinana amin'ny tsy hita maso tsara fantatrareo zany. Halleloia. Raha te handalo an'izany nareo de kitoy ny fahamarinana trio amin'ny olona ny fahamarinana izay tena tsy tatiny devoly de hitanao fa fahavalon'ny devoly akaiky ianao. Halleloia. Ary atsika zany hoe tren'Andriamanitra voninahitra zany fahavalo sy mpifandraka akaiky amin'ny devoly zany. Halleloia. Fa fa lay andrinan'ny fanjakan'ny Persia de nohatra 120 andro saingy zao fa indro kosa Mikaela anankiray am'ireo andrina lehibe no tonga nampy. Halleloia. Ka de za ihany no nijanona teo amin'ny mpanjakany Persia. Ry havana malala tao anatin'io ady-panahy de nahita fahitana Daniela izy ao anatin'le ady tonga am'izay izy Mikaela. Halleloia. Mikaela ilay andrin-dehibe ilay mpitaritafika i Mikaela ry havana ilay miasa foana fomba tsy takatry ny sainy. Mikaela le nijory teo ankavanan'ilay Josua mpisorona be ilay nampangain'ny devoly ry havana malala tany amin'ny bokin'ny Zakaria tany devoly hiampanga azy fa i Mikaela nijery ary nijoro de niaro ianao io tsy irery ianao misy anjely mitombo manodidina anao Mikaela ny anarany manana anjely analokisy io ry havana malala ary mpitaritafika io no nijoro teo anoloan'ny Josua rehefa niraraka ny mandan'i Jeriko.
io ry havana malala any amin'ny apokalypsy toko faharoa ambin'ny folo misy an'ilay anjely sy ny dragona miady i Mikaely zany efa teneko anao foana fa angatao ihany tojo Mikaela pahery anao fa ny tena angatahanao koa angatao Mikaela sy ny anjeliny itoby manodidina anao andro manalina fa ianao voaro tsara aro no filoham-pirenena Amerikanina ianao raha Mikaela no miaro anao aleloia hatramin'ny nofo ratsy voaro ianao hatramin'ny zavatra tsy mbola hitany fa ho avy de faharovana sady ny lalanao aleloia ary tsy navela rery teo izy fa tonga teny anjinany ny anankiray tamin'ny andriana lehibe de tsy iza fa Mikaela nombany Daniela tao anaty zany tara-panazany ary avy ampafantatra anao izay anjony firenenao izy satria mbola hiahatra am'izany andro zany ny fahitana tena de efa napahitana azy daholo napahitana ny Daniela ny zavatra ho avy am'izany fotoana izany ry havana malala vakikany aloha ary noho nylaza zany teny zany tamiko izy de nikoaka tamin'ny tany sady tsy nateny arindro nisy anankiray mendry zanak'olombelona nanendry ny molotro indray de nylobavaka ny teny nanao tamin'ilay nitsangana teo anatrehako hoe tompoko azo mifanahitenana loatra noho ny fahitana ka tsy manan-kery intsony aiza no azahoany azahoany iza mpanompon'ny tompoko ty teny aminao tompoko ary tamin'izany de tsy nisy hery ny toetra tao amiko intsony na nisy aina sisa tato amiko aina sisany teo satria nisy sehoan'ny fanatrehan'Andriamanitra fa zao ary nisy indray nanana endrik'olona indray koa de nampahery ary nanao hoe aza matahotra r'ilay malala indrindra fiadanana eo anao mahereza eny mahereza ary efa niteny tamiko izy de niana hery ka nanao hoe aoka hiteny ianao tompoko satria efa mampahery izao ry havana malala anoana anao any Andriamanitra anatin'io fizantoetra sy ady ara-panalovanao io de tsy irery ianao aleloia fa Andriamanitra mandefa ny anjeliny momba anao isy tanana foana ampahery anao anoana anao anangana anao ao anatin'io ady-panalovanao io ary ao anatin'io de ny nofinao hitsana zay rehetra mbola mavezavezatra amin'ny nofinao zay rehetra mbola fampetipetenana amin'ny nofinao de ho ahitsan'Andriamanitra io fa ny ara-pananao hitsangana ao anatin'izany tokony homen'Andriamanitra nolazaina meloha fa horesinao ny fahavalonao nomena meloha ny fiarovana eo aminao de le fiarovana entin'ilay anjelin'Andriamanitra de Mikaela sy ny anjeliny ho Daniela ho voadidiny famindrapon'Andriamanitra sy ny fitahian'Andriamanitra sy ny fahasoavan'Andriamanitra ny ianao ary mpanompon'Andriamanitra ho voadidiny hery sy tanjaka ara-panahy ahafahanao miatrika ny ho avinao mahereza ianao mba ho tsapanao ny zany fanatrehan'Andriamanitra izany ao arinany eo am'izay tenako le zavatra nikanteny fito amby voalohany zao foana ry havana malala ny vokatra ny antsika nijerena inona ny vokatry ny fanatrehan'Andriamanitra nisy teo amin'ny fiainanao inona ny vokatry anao fanahita fahitana ny vokatry anao vangin'Andriamanitra misy vokatra tsy possible zany reny hoe olona menjerazera anaty fotoam-bavaka nefa tsisy ninona miseho amin'ny fiainana fa ianao rehefa isehon'Andriamanitra zany misy zavatra miseho milatsaka aloha ny ara-nofinao tsy possible zany hoe ianao zany hoe aza nahitan'i Jesosy tao am'braoko nefa ianao mbola iahin'ny olona mbola misy siosion-dresaka fa ianao olona mijangajanga ry havana malala tsy marina zany Daniela ny sehoany zany ianao afaka hisehoany zany hitsana ny ara-nofinao de hisonitra ny ara-panahinao de ahiratra ny amin'ny masonao ny masom-panahinao de za te teny aminao fa ao aorianany famangin'Andriamanitra sady mandroso misonitra ny ara-panahinao nefa ho maninao anao ny fandreny tsy possible ianao zany hoe natsapa fanatrehan'Andriamanitra de ho resy amin'ny zavatra zay atrehanao zany aleloia hoe ianao tena vangin'Andriamanitra tena nalemilemy tena niovitrovotra mihitsy ianao tanaty fanatrehan'Andriamanitra nefa ianao mbola matahotra indray ianao amin'ny ady zay lalovanao aorianan'iny misy tanana foana eo ary tanana samy hafa satria ny anjelin'i Jehova de be ary na ny tanan'Andriamanitra fotsiny ary de tsy fo io fa mahavonjy de io ny anohana anao io ny anangana anao io ny amoaka anao ho mpandresy ny anjaranao fotsiny androany de miteny hoe za Andriamanitra tsy miala eto fa za hiandry anao
nao vinaovina fa fantatra fa hatramin'izay ely zay de nitehirizinao foana hatramin'izay ely zay no toananao foana tsy navelanao enjery mbola iandry anao foana Andriamanitra mbola iandry anao foana atanteraka ny teny fikasana eo amin'ny fiainako samia mahery tsika de mino fanaperanao zay tenin'Andriamanitra efa tokony men'Andriamanitra anao ianao tsy maintsy mahery ianao tsy maintsy tafita ary ianao tsy maintsy mivoaka mpandresy satria zanaky ny mpandresy meno finaritra Alleluia. Andriamanitro manantenanao Andriamanitro manantenanao faty zay ianao faty zay ianao hoe lay marina tsy nanary tsy manary anao Andriamanitra fanitananao mamonjy foana amen Jesosy fijerinao fihevitrao na itsy teneny hoe zay ely zay ianao teo foana Andriamanitra tota Andriamanitra zay ely zay ianao teo foana nampahery aijo nampahery aijo nanoana tsy anjera nanoana tsy anjera le teneny koe ankehitriny Tompo ankehitriny tena mino eo anilako ianao farafakely ny Mikaela andrendehibe eo anilanao Alleluia Alleluia teneny hoe manaiky azy Jesosy Ande anao ay Alleluia Soja Jesus zay andro anao zay Alleluia ampaherezo maro ny ady lalovantsika ty avana malala fa Andriamanitra ny andefany Mikaela ampahery anao amin'ny ady mafy zay mety lalovanao na de mafy azany ady ty mana de mafiazany ady ty teniteninao ihany Tompo Alleluia teniteninao ihany Tompo fikiriky matetikako teny mamy hoe tsy andahoanao Andriamanitra tsy andahoanao zany teneniny anao isanandro zany zay momba anao adidin'Andriamanitra zatsika hiara iaiky androany de teny hoe zay ely zay anao Andriamanitra teo foana nanoana tsy anjery anao Alleluia toanany tsy anjery anao hoe Alleluia manaiky anao matoky miandry anao Jesosy tsy sasatra Alleluia amen Jesosy
amen Jesosy zany Jesosy ny teninay zany hoendrasanay foana ianao Jesosy na rovina fantatra fa tsy maintsy ho avy ianao halleloia zany hoe fampandresena nomena ny Daniel zany rehefa namalana dia fa minaninana tamin'ny zavatra ho avy ary vao marina fa tsy nandainy Andriamanitra satria nandresy Daniel halleloia za dia teny aminao ty androany ty fa tokony ahery ianao miandrasan'Andriamanitra ianao ary ianao tsy avelan'ny Andriamanitra enjery zany ianao ho tohanany foana ianao mbola ohatrin'io dia tadidio fa mbola Andriamanitra nanohana anao halleloia Andriamanitra nanohana anao ianao ny tahaka an'izao dia mbola Andriamanitra nanohana anao taizany nefa rahantsika raha tsy nisy an'io tanana nanohana sy nanarina sy nampahery sy nampitsangana ny Daniel io ry havana malala io ny tanana mampahery anao amin'izao fotoana izao dia io Jesosy tsy ailazaina ny tarehany tsy hita ho tantaraina ny momba azy fa renao fotsiny fa misy tanana manohana anao misy Andriamanitra lehibe momba anao mahireza ianao tianao Jesosy ianao tsy avelan'Andriamanitra rery zany ianao mety matsiaro rery ianao misy fotoana avelan'Andriamanitra rery ianao mba ahafahany miteny taminao hiteny aminao any Andriamanitra ame anao anoranao ny lalam-pandresena any Andriamanitra hitarika anao any amin'ny lalana izay tsy fantatrao fa nefa lalana tokisany ahafonjy anao any Andriamanitra hivavaka tsika amin'izao fotoana izao Jesosy misaotra anao zay misaotra betsaka Jesosy ny amin'ny fotoana androany misaotra betsaka Jesosy satria fantatro Jesosy fa misy olona tena tianao ampahirezana manokana mihitsy tamin'ity androany ity zay Jesosy misaotra anao satria fantatro fa any ambadimbadika any dia misy olona tena tohananao amin'izao fotoana izao ary misy olona tena tsy avelanao irery matoky an'izany Jesosy misy olona tena anaporofonao any fa tsy irery zany olo zany fa eo anilanao mandrakary misaotra Jesosy misaotra Jesosy akasitraka anao zay Jesosy ary miteranao zay Jesosy mame voninahitra anao zay Jesosy malala misaotra anao hatrany hatrany mame voninahitra naranao foana fa Andriamanitra lehibe sady tanteraka ianao misaotra Jehovandriamanitra misaotra ny amin'ny fahasoavana rehetra izay efa nomenao anay misaotra ny amin'ny fitahiana soa rehetra izay efa nomenao anay misaotra ny Jesosy eo fa izay ny toy izao dia satria misy tanana nanohana anay sy nampitsangana anay anisy tanana nitsotrano anay tao tokony azonay androany fa handresy zay ary izay ady rehetrarehetra dia tsy misy atahoranay satria ny Andriamanitra eny nanome toky androany fa ame anay fandresena lehibe misaotra Jehovandriamanitra dia vosi satana kosa dia afaritra amin'ny rahanao tsy afaka angalatra izany teny zany tsy afaka hitsaingoka izany teny zany tsy maintsy tanteraka amin'ny tsirairay avy izany teny zany dia ho fandresena mezinezina no batainay tsirairay avy mpanaraka izao fandarina izao misaotra ny Jehovandriamanitra misaotra Jesosy halleloia amen hivavaka ho an'ny firenena na vavitsika firenarakoto amin'izao fotoana izao eto dia mpandrosoantsika ary izy hivavaka ho an'ny firenena tany tompo ary na mba firenarakoto tany tompontsika rehetra dia hiaraka hivavaka ary tsika misaotra anao indray izay ry Andriamanitra rainay tsara indrindra raha mbola afaka nateraka ny fotoana androany iny izay Andriamanitra fa ny vorehitra izay nafafy ny mpanomponao teo dia votsara indrindraindrindra Jesosy ny teny netiny nampitondrainao amin'ny mpanomponao teo dia ampitombo ny finoanay ka tonga anay hivoaka ho mpandresy tahaka anao Jesosy ka tsapanao ny herinao sy ny voninahitrao ka moavy zato henao anatinay ane zany tehiriza Andriamanitra ny mpiaino mba aharitra ny amin'ny teninao satria izay maharitra hatramin'ny farany no vonjena ary maro ny fakapanahy atrehana ety amin'ity izao tontolo izao izany indrindra Jesosy nangatahana ny herinao hitehirizana ny tsirairay avy tsy adinonay ambavaka Jesosy ny mitondra ny firenena malalanay ambavaka amin'izao fotoana izao satria mbola maro ireo malagasy amin'izao fotoana izao miady amin'ny fahantrany tsy mahita sakafo hohanina tsy misy trano fialofana miady amin'ny aretina miady amin'ny tsirariny
miady amin'ny tsy fandriam-pahalemana ary ao koa Jesosy ny tokantrano maro mikorotana isan'andro. Andriamanitro, ianao ny fanantenanay, ianao ny kitro ifaharanay, fa mba ho any amin'iza moa zahay Jesosy aho. Satria zavatra inoako Andriamanitra fa ny zavatra rehetra tsy hain'olombelona atao dia hain'Andriamanitra atao. Ary izaho mbola mino Jesosy aho fa raha ianao ny Andriamanitra momba anay, iza ny atohatra anay. Raha ianao Jesosy mikasika ny firenenay, eo tanteraka ny teninao manao hoe ho sambatra sy ambinina anie tahaka ny nanambinana ny fanahinao. Mbola mino an'izany teny izany izahay Jesosy aho, ary manantena an'izany fiovahana sy fahatsaran'ny firenena izany. Ary raha mbola misy koa ny farany dia tsy foana ny fanantenanay Andriamanitro. Hainjiro ny tananao hanala ny asan'ny Satana eto amin'ity firenena ity Andriamanitro, ary tantamo izay heverinao aminao ka hanasoa ny taninay sy ny tarabelona aminay. Dia misaotra Jesosy aho raha mbola afaka nanandratra izany vavaka izany izay, ary matoky aho fa hamaly vavaka anay ianao. Dia raha isara aketo izay Jesosy ny amin'ity alina ity dia fanamasinao ho any tokantrano tsirairay avy Jesosy aho, ka ho feno izany fanamasinao izany tsirairay avy dia mety torimaso mamy anay ianao ka hamohanay indray Jesosy malala. Raha tonga ny maraina vaovao aho, mba azonay midera sy mankalaza ary manome voninahitra ny anaranao. Dia misaotra ny rainay tsara indrindra. Aleloia, amen. Aleloia. Isaorana be dia be raha vavafelana koto tao anaty zavavaka firenena izany. Misaotra ihany koa ny Rapaverikata amin'ny vavaka fanomboana, ary misaotra ny Lalatojo tao anatin'ny toriteny. Dia misaotra anareo koa nahatreny hatramin'ny farany fa tapitra eto ny fandarantsika. Ny fandarantsika ny tapitra fa ny fiarahantsika mbola tsy tapitra. Raha ohatra ianao miditra anaty site web ny Akiradio www.ndramokaizo.com dia afaka mbola maheno ny onjam-peo Akiradio ianao mihaino anay mihaino an'izany toriteny izany. Tsika manana toriteny 6 isan'andro mandeha ao anatin'ny tontolo andro, naiza lera misy anao zany na lera eto andafy na any Madagasikara na any Chine na any États-Unis na iza, dia misy toriteny isaky ny adiny 3 www.ndramokaizo.com. dia amin'ny ray amin'ny efatra ny fito amin'ny folo maraina misy toriteny, bitsa amin'ny folo maraina mandeha ao zao fandaran zao raha ohatra mbola tsy naino hatramin'ny voalohany. Amin'ny ray amin'ny efatra ny fito amin'ny folo rala ihany koa dia mandeha ao ny fandarantsika ny toriteny. Samy tahin'Andriamanitra. Misaotra anao hatrany amin'ny fanohananao ny fikambanana Gamaliela, ary mbola manao antso atsika rehetrarehetra satria tsika dia manana groupe atao hoe Gamaliela izay anohanantsika ny sahirana. Ary amin'izao fotoana izao ny hetsika ataontsika afaka mijery ao anatin'ny mur akao nareo fa misy mamoky an'zareo sakafo tsika isan'andro manome yaourt sy mofo, yaourt sy cake, yaourt sy pain au chocolat na pain au raisin ohatr'izany, beignet. Dia za dia teny aminao hoe raha misy azo ny tananao atao dao tambatambatritsika ireny dia anohanantsika an'ireo sahirana. Ny EPP anosy zato Tandrokomby anosy zato andrefana no ankizy vokisantsika amin'izao taom-pianarana izao. Raha sindra misy fotoana nareo ny Madagasikara mandalo dia afaka mandalo any nareo dia afaka mahita nareo izao ny zava-misy any. Isaorana hatrany namantsika any Madagasikara izay tsy mikely soroka isan'andro dia mandeha mitotototo manao an'izany ho an'i Jesosy daholo izany rehetrarehetra izany. Andriamanitra maro fitinana nareo izay nanome herintsandry herim-batana amin'ny fanatotosana an'izany. Andriamanitra maro fity na nareo nanome vola makarena, Andriamanitra hanonitra avizato eny dia mahireza daholo. Raha pitsorentsika mioneto raha mbola tsy tonga eny amin'ny rahalanitra Jesosy dia eo anetsika raha-pitso dia mahireza ny tompony omba antsika tsirairay avy. Halleluia, amen. Mahireza daholo tsika rehetrarehetra.